Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny fa tsy mba azo. Eny ary tompoko, manonona ny fiadanan'ny Tompo antsika mianakavy a, izay monina eto Toamasina sy ny manodidina rehetra. Fotoana goavana be ny fotoanantsika ny asabotsy ho avy izao an. Ery amin'ny trano fivavahana vao ny oloko Mangarano ao ambadiky Damaskosy an. Ery Kiriry ihany koa ao amin'ny Paradise taloha. Toerana anankiroa samihafa ireo toerana ireo izay hanasana antsika vahoakan'i Toamasina indrindra indrindra ho antsika kristianina izay te hahatsapa fanafahana, te hahatsapa famonjena, indrindra indrindra ao anatin'izao akatoky ny vanim-potoanan'ny Paska izao. Ny fahavalon'ny volana Aprily taona 2023 io fotoana resahako io izany ny sabotsy ho avy izao. Manomboka amin'ny 9 ora maraina ireo fotoana roa samihafa ireo nefa dia lohahevitra anankiray ihany dia ny fanafahana ao anatin'ny vanim-potoanan'ny Paska. Izany no tena ho voizina ao anatin'ity fotoana amin'ny asabotsy ho avy izao ity. Asaina araka izany isika mpiray fanantenana rehetra, isika any amin'ny fiangonana rahavavy, isika efa nanatrika ny fotoana izay efa nanasana antsika hatramin'izay, dia asaina indray izany ianao amin'ity anio ity, tongava fa handray fanafahana isika. Handray famonjena, handray ny fahasoavan'Andriamanitra ao anatin'izany fotoana lehibe sy goavana izany. Mpanompon'Andriamanitra goavana avy any Antananarivo avy any, ao anatin'ny ireo mpanompon'Andriamanitra azo lazaina hoe kilasiana ho ray aman-dreny ara-panahy no hitondra an'izay fotoana lehibe sy goavana izay. Hisy vavaka fanafahana, délivrance henjana amin'io fotoana io. Azoko antoka fa tahin'Andriamanitra manokana isika izay hiatrika an'izany fotoana izany. Izay no ela fa dia hiroso ao anatin'ny tenin'Andriamanitra isika. Mialohan'izany nefa dia hivavaka fohy ny tenako hanombohana ny fandaharana. Fifaliana ho ahy no mandroso ato anatin'ity fahitalavitra ity a. Indrindra indrindra miarahaba antsika mianakavy vahoakan'i Fianarantsoa izay efa mpanaraka ny fandaharana tahaka itony, fandaharana ara-pilazantsara ifampizarana ny sitrapon'Andriamanitra sy ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra. Ngeza raha samy ngeza ny fotoana nasanantsika ny fahavalon'ny volana aprily ho avy izao, taona 2023, asabotsy manomboka amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny tolatolakandro anoany. Ao anatina vanim-potoanan'ny Paska tanteraka isika mianakavy dia ho voizina tanteraka ao anatin'ity fotoana izay hanasana antsika ity ery amin'ny trano fivavahana vao ny oloko Atarandolo ao ambadiky ny Station Shell. Ray aman-dreny ao anatin'ny membre en conseil pastoral no hitondra ny fotoam-bavaka amin'ity sabotsy ho avy izao ity izany. Hisy délivrance faran'izay mahery vaika, henjana tena henjana. Andravaravana ny herin'ny fanandevozana fanahy maloto izay nampahory anao sy namatotra anao ao anatin'ity fotoana ity. Ianao izany izay mbola mahatsapa ohatran'ny hoe voageja, voafatotra, ohatran'ny mbola misy zavatra manalokaloka anao, tsy mampahita tory anao, mi-bloquer ny asanao, mi-bloquer ny fiainam-pitiavanao. Asaiko manokana mihitsy ianao izany ho avy ao anatin'ity fotoana lehibe sy goavana ity. Averiko ihany fa ray aman-dreny conseil pastoral avy any Antananarivo avy any no hiaraka amintsika amin'io fotoana io. Anombohantsika ny fandaharana ary aloha, ndao hivavaka isika mianakavy, manasa anao hiara-hiombom-bavaka amiko. Vavaka tsika tompoko. Mankasitraka Ray noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo raha mbola afaka manatanteraka an'ity fandaharana ity ny mpanomponao. Maniry aho Tompo mba ho ampiteneninao ny vavako, Ianao ny hanome an'ny lelan'ny efa mahay mba afahana mikasika ny fiainan'ireto fianakaviana manaraka ny fandaharana ireto. Ny tsirairay avy mihitsy e no hahatsapa kasika avy aminao amin'ny alalan'izao tenin'Andriamanitra ifampizarana izao. Ny zavatra rehetra dia akiniko ao am-pelatananao satria za dia fitaovana fotsiny ihany fa raha tsy ianao no miasa dia zava-poana izao fandaharana izao. Midira an-tsehatra raiko, tahio ny fandaharana, sitrano ny marary, ampaherezo ny reraka amin'ny alalan'ny mpanompolanao. Misaotra indrindra Tompo a. Amen. Eny ary tompoko, fotoana fohy moa izany no afahana mifampizara amintsika ny ah, tenin'Andriamanitra amin'ity anio ity. Raha be indrindra dia eo amin'ny 20 minitra eo na latsaka kely a, dia hanaraka fijoroana vavolombelona isika aorianan'izay dia mifarana ity fandaharana ity. Ao anatin'ny vanim-potoanan'ny Paska tanteraka isika mianakavy ao anatin'izao vanim-potoana ifampitoriako aminao ny tenin'Andriamanitra izao. Inona moa no tena hoe sary aseho an'izany hoe vanim-potoanan'ny Paska izany? Raha mijery tsika ny Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo dia tao anatin'io tenin'Andriamanitra io sy izay voasoratra rehetra ao no lalana anankiray nanafahan'Andriamanitra ny zanak'Israely tamin'ny fanandevozan'ny Egyptiana. Raha toa dia sintomiko aty amin'ny vanim-potoana iainantsika ankehitriny, inona moa izany no tena hoe sary aseho an'izay vanim-potoanan'ny Paska izay? Ny Paska ry havana dia Paska fanafahana, izay tsy misy hoe fahasamihafany be tany amin'ny vanim-potoana nanandevozan'ny Egyptiana ny zanak'Israely. Raha hazavaina dia izao, rehefa Andriamanitra ry havana niditra an-tsehatra eo amina firenena anankiray, fianakaviana anankiray, olona anankiray, dia tsy misy n'inon'inona azon'ny devoly atao intsony eo amin'ny fiainan'izay firenena izay na izay fianakaviana izay na izay olona izay. Satria marina ny Baiboly, raha Jehovah miasa, iza moa no mahasakana an'izany? Tsy misy ange. Tsy misy herina devoly ange na herina fahavalo afaka handresy ny herin'Andriamanitra izany ry havana malala e. Ary ny fomba nanafahan'Andriamanitra ny zanak'Israely teo ambanin'ny vahoan'ny Egyptiana dia tamin'ny fomba tena tsy takatry ny sain'ny zanak'Israely mihitsy. Nomen'Andriamanitra toromarika ny zanak'Israely ao amin'io Eksodosy toko faha-12 io, ny amin'ny hamonoana zanak'ondry iray tsy misy kilema izay herintaona. Herintaona, anak taona iray izany no taonan'ity zanak'ondry tsy misy kilema ity. Dia eo amin'ny fahefatra ambin'ny folo ny volana Abiba na ny fahefatra ambin'ny folo ny volana Nisana, eo izany no hamonoana io zanak'ondry tsy misy kilema io. Any amin'ny Eksodosy toko faha-12, andininy fahadimy sy ny fahenina no misy an'izany. Dia any amin'ny andininy fahafito indray, alaina ilay rà izay latsaka tamin'ilay zanak'ondry tsy misy kilema, dia iny indray no antetina amin'ny tataom-baravarana sy ny tolam-baravaran'ny tranon'ny zanak'Israely. Inona moa ny anton'izay? Satria amin'iny alina iny, any amin'ny mamanton'alina any, no handalo Jehovah ary handringana ny lahimatoa any Egypta, dia ny lahimatoa izay tsy misy famantarana eny amin'ny tataom-baravarany sy ny tolam-baravarany. Averiko izany tantara izany satria izany tompoko no tena manamarika an'ity vanim-potoanan'ny Paska ity. Ny Paska aty amin'ny vanim-potoanan'ny Testamenta Taloha dia fandalovana. Nandalovan'i Jehovah tao amin'ny tany Egypta ka nandripahany ny lahimatoa rehetra tao amin'izany tany Egypta izany. Fa nanavotany kosa ireo zanak'Israely izay nanana ny mariky ny ran'ny zanak'ondry tamin'izany fotoana izany. Izany rehetra rehetra izany tompoko dia tsy misy zavatra kihanihany na kilalao mihitsy fa tena hoe toromarika avy amin'Andriamanitra hahavoavonjy ny zanak'Israely. Dia ny hena kosa indray, aleo mba eo indray no vakintsika eo amin'ny andininy fahavalo amin'ny Eksodosy toko faha-12. Mivaky toy izao ny tenin'Andriamanitra, Dia hohaniny amin'izany alina izany ny hena, Voatsatsika amin'ny afo no ihinanany azy mbamin'ny mofo tsy misy masirasira ary ampiarahana amin'ny anana mangidy. Aza hanina manta na voahandro amin'ny rano izy, fa atsatsiho amin'ny afo mbamin'ny lohany sy ny tongony ary ny fadiny. Ary aza asianareo sisa ho tra-maraina. Fa raha tahiny misy sisa tsy lany ka hatramin'ny maraina dia hodoranareo amin'ny afo. Ny ran'ilay zanak'ondry tsy misy kilema dia natao tamin'ny tataom-baravarana sy ny tolam-baravarana. Fa ny hena kosa, rehefa avy natsatsika izany ilay zanak'ondry dia hohanina miaraka amin'ny mofo tsy misy masirasira. Zany toromarik'Andriamanitra izany tompoko dia tena misy dikany daholo. Misy dikany daholo fa tsy misy zavatra mandehandeha ho azy. Amin'izao vanim-potoana aty amin'ny vanim-potoana iainantsika moa zany na aty amin'ny vanim-potoanan'ny testamenta vaovao a, na aty amin'ny vanim-potoanan'ny androm-pahasoavana izay iainantsika ankehitriny dia tsy iza moa zany ny sary aseho an'io zanak'ondry tsy misy kilema io fa maneho an'i Jesosy Kristy io. Io ilay miteny an'i Jaona manao hoe, Indro ny Zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Indro ny Zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Sary maneho an'i Jesosy ity Zanak'ondry tany amin'ny vanim-potoanan'ny Zanak'Israely ity. Dia rehefa novonoina ary io Zanak'ondry tsy misy kilema io, tandindon'ny nahafatesan'i Jesosy Kristy tao Kalvary, mbola vanim-potoanan'ny Paska ihany koa izany, Satria ny tena Paska ange rahalahy sy anabavy tsy Jesosy Kristy nitsangana e! Fa Jesosy Kristy maty ho antsika tao Kalvary e! Manamarika an'izany ny Korintiana voalohany toko fahadimy e, eo amin'ny andininy fahafito tapany farany. Dia hozy izy manao hoe, Fa voavono Kristy Paska ho antsika. Ny zavatra diso ao anatin'ny fanehoan-kevitry ny mpanompon'Andriamanitra maro anefa amin'izao vanim-potoana izao dia rehefa miresaka Paska dia lasa ny fitsanganan'i Jesosy indray no resahana. Hitanareo fa misy fifandisoana izany zavatra rehetrarehetra izany. Ny Paska dia Kristy voavono tamin'ny vanim-potoanan'ny Paska tany amin'ny andron'ny zanak'Israely no namonoana an'ilay zanak'ondry tsy misy kilema. Dia ny rany natetina tamin'ny tataom-baravarana sy ny tolam-baravarana, fa ny henany kosa izay voatsatsika dia nohanina niaraka tamin'ny mofo tsy misy masirasira. Inona no ifandraisan'izany amin'izao vanim-potoana iainantsika izao? Eo amin'ny andininy fahafito hatrary aloha àry izany. Izao no ambaran'ny Tenin'Andriamanitra, Anaran'i Jesosy, Esory ny masirasira ela mba ho vongana vaovao ianareo, araka izay tsy maha misy masirasira anareo, fa voavono Kristy Paska ho antsika. Andininy fahavalo. Ka dia aoka isika hanao andro firavoravoana tsy amin'ny masirasira ela, na amin'ny masirasira lolompo sy faharatsiana, fa amin'ny mofo tsy misy masirasira, dia ny fahadiovam-po sy ny fahamarinana. Hitanao fa tsy mifanohatra mihitsy ny tenin'Andriamanitra, mirazotra tsara. Mifanindran-dalana tsara ry havana ny tenin'Andriamanitra. Raha nohanina ny hena, ny henan'ilay zanak'ondry tsy misy kilema, tary amin'ny Testamenta Taloha, tary amin'ny Eksodosy toko faharoa ambinifolo, miaraka amin'ny mofo tsy masi, tsy misy masirasira, dia aty aoriana kosa, aty amin'ny vanim-potoana ny androm-pahasoavana, dia miresaka ny tenin'Andriamanitra hoe, inona izay mofo tsy misy masirasira izay? Tsy inona fa miresaka izy fahadiovam-po, miresaka izy fahamarinana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Tsy tian'Andriamanitra mihitsy izany ry havana hisy zavatra mifangaroharo amin'ny fiainan'izao tontolo izao ny fiainantsika zanak'Andriamanitra. Izay no tandindon'ilay mofo tsy misy masirasira tary amin'ny andron'ny zanak'Israely. Nohanina niaraka tamin'ny mofo tsy misy masirasira ilay henan'ilay zanak'ondry tsy misy kilema. Dia miresaka ny tenin'Andriamanitra aty amin'ny Korintianina voalohany toko fahadimy andininy fito hoe inona no tian'Andriamanitra ho ataontsika ary fandraisana andraikitra tiany ho ataontsika aty amin'ny vanim-potoana iainantsika ankehitriny. Dia hoy izy hoe esory ny masirasira ela mba ho vongana vaovao ianareo araka izay tsy misy masy masirasira anareo. Ny dikan'izany dia izao, indraindray rehefa eny anivon'ny tontolon'ny fanompoantsika an'Andriamanitra eny, tsy miresaka ny zanak'Israely intsony aloha fa aty amin'ilay vanim-potoana iainantsika ankehitriny. Aty amin'ilay fanompoantsika an'Andriamanitra ankehitriny, indraindray misy olakolana amin'ny samy mpiara-mivavaka, misy tsy fifankazahoana, misy resadresaka tsy mampandroso indraindray ataon'ny rahavavinao, ataon'ny rahalahinao mpiara-miasa aminao. Dia ireny indraindray no miteraka lotom-po, ireny indraindray no miteraka Inona ihany koa? Lotoloto any anatin'ny fanahintsika, any anatin'ny fontsika, any anatin'ny saintsika any. Dia ireny indraindray ilay mahapetipetina antsika, ary ny fijerin'Andriamanitra amin'ireny dia masirasira. Masirasira. Marina ihany ange indraindray ny tenenin'ny jentilisa e. Satria misy olona indraindray milaza azy ho mivavaka, milaza azy ho manompo an'Andriamanitra, nefa ny fitondran-tena tsy mifanaraka amin'izay. Dia hozy izy ny olona tsy mivavaka hoe, reny ange mpivavaka masirasira e. Dia maheno an'iny koa moa ny mpivavaka dia hoe, ah, sambatra koa rangaha izay enjehina noho ny amin'ny fahamarinana. Nefa indraindray tsika tsy mandini-tena. Tsy mba mamantatra ny tenantsika hoe inona moa ny masirasira aty amiko aty, ndrao dia misy lotolotom-po aty amiko aty, ndrao dia misy lolompo, ndrao dia mbola misy faharatsiana mampetipetina ny ara-panahiko ka tahaka ny masirasira ela eo anatrehan'Andriamanitra. Ny vanim-potoana ohatran'izao ry havana dia izao, vanim-potoana fanalana an'izany lotoloto, faharatsiana, fahotana, Fampetipetenana rehetra izany mba ho tonga vongana vaovao isika rehetra. Ho tonga vongana vaovao isika zanak'Andriamanitra. Manamarika an'izany, miresaka ihany koa ny tenin'Andriamanitra, ao amin'ny tenin'Andriamanitra ao, tsy avadikitsika ny Baiboly fa lasa ny fotoana. Ny amin'ny siny hoditra tonta izay tsy azo ampidirana divay vaovao. Satria inona ny antony? Amin'ny fotoana ange siny hoditra tonta no andrarana divay vaovao, dia ho raraka fotsiny divay satria ho tritra ilay siny hoditra. Tsy hahazaka an'io divay vaovao io. Inona ny sary aseho an'izay siny hoditra izay? Isika, isika zanak'Andriamanitra mbola mitafy nofo ity. Ity izany mila fiovana mihitsy ry havana ity fiainantsika ity. Mila fahaterahana indray, fahateraham-baovao, fahaterahana avy any ambony. Mila. fanavaozana ity momba antsika ity. Dia io rehefa havaozina dia le siny hoditra tonta zany lasa tsy maintsy soloina siny hoditra vaovao. Ny siny hoditra vaovao koa tsy azo ampidirina divay tonta na divay efa ela. Fa ny siny hoditra vaovao dia divay vaovao ny atsofoka ao anatiny. Dia Maharitra tsara ao anatiny ilay siny onitra vaovao, ilay divay vaovao izay narotsaka tao anatiny. Tsy ho tritra mihitsy ilay siny hoditra vaovao amin'izay fotoana izay. Dia ohatr'izany mihitsy io fiainantsika io ry havana. Raha mbola misy petipetim-pahotana, raha mbola misy faharatsiana, raha mbola misy lotoloto maro isan-karazany any anatintsika any, faharatsiana fisainana, fahalotoam-po, faharatsian-tsaina, inona ihany koa, fialonana, avonavona, fireharehana sy ny fifosafosana olona, fanaratsiana olona, fangidiana any anatin'ny fontsika any dia sinoditra totontsika amin'izay fotoana izay, feno masirasira ela ao anatintsika ao. Ny vanim-potoanan'ny Paska, izay nitondran'i Jesosy ny fahotantsika, nahafatesan'i Jesosy ho antsika, dia io ry havana ny vanim-potoana iverenantsika ho amina fiainam-baovao, mba ho tonga vongana vaovao ao amin'i Kristy isika mianakavy. Jesosy ange niaritra ny mafy indrindra e, mba ho antsika e. Efa nentiny tao Kalvary daholo ny fahotantsika rehetra, ny fahalotoantsika rehetra, ny fahazaran'ny ratsintsika rehetra rehetra. Efa nentin'i Jesosy. tao Kalvary izany, ary izay no nahafaty azy. Tsy ny fahotan'i Jesosy no nahafaty azy, fa ny fahotantsika zanak'olombelona manerana an'izao tontolo izao, na ny efa nodimandry, na ny mbola velona sy miaina ankehitriny. Ry havana, inona mba andraikitra raisinao ary amin'izao vanim-potoana, ny vanim-potoanan'ny Paska izao? Jerevo anie ny vanim-potoanan'ny Paska atrehantsika ankehitriny e! Ny tapany maraina ny alahady, satria io moa zany ny paska fantatry ny rehetra le amin'ny lahady ho avy zao de mandeha mankany am-piangonana manao lobaka ny rahalahy manao pataloha velondrirana manao kiraro montina tsara mihaja tsara ny vehivavy manao costume mitondra poketra sortie am'le akanjo de ny kavina apetaka tsara lokomena misolitika tsara ny retraretra volo euh, olioly tena hoe andeha hivavaka andeha hanompo an'Andriamanitra Fa tonga ny tapany hariva, tonga dia efa mandeha amin'izay ny revirevy, mandeha amin'izay ny fisotroana labiera sy ny fisotroana toaka, mandeha daholo amin'izay ny teny ratsy sy ny eh, loka sy ny zavatra rehetrarehetra, fijangajangana moa ny ambadimbadika any zany efa tsy resahana tsony. Zany ny Paska moderna amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Zany ange le masirasira tian'Andriamanitra ho alantsika e, tian'i Jesosy ho esorina eo amin'ny fiainantsika mba tsy ho sanatria ho tahaka ny manombo ny zanak'Andriamanitra indray tsika. fanindroany eo amin'ny hazo fijaliana. Tena fanaovana tsinontsinona an'i Jesosy ry havana ny mbola filomanosantsika kristiana, tsika zanak'Andriamanitra, tsika mpanompon'Andriamanitra amin'ny fahotana sy ny faharatsiana tahaka an'izany. Io vao misy resaka toaka, misy resaka ah, labiera, misy resaka zava-mahamamo sy ny zava-mahadomelina maro isan-karazany. Tsisy tompon'ny tenany izany ny fianakaviana rehetra eo, na ny ray aman-dreny be, na ny tanoranora, na ny vantombantony, fa samy mivaralila. Dia hitanareo, izany ange no mahatonga fifamotopoterana fianakaviana e. Mifangalangalatra vady ao daholo, dia farany miraikitra amin'izay ny akivelo tavoahangy. Satria tezitra ny sasany, nalain'ny sasany vadin'ny sasany. Sasany koa ohatry ny lasa mihamatanjaka be zany rehefa misotro toaka dia mieritreritra azy ho tena izy no tena rôle amin'ny tanàna. Dia gidragidra tsy ifankahitana ny Paska ankehitriny amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Mampalahelo ange izany ry havana e! Mampalahelo ny toe-javatra tahaka an'izany. Saino mahatonga ny tenin'Andriamanitra manoro hevitra hoe ny vanim-potoana ohatr'izao tompoko dia fanasorana amin'ny masirasira ela. Raha hihinana ihany sy hisotro dia amin'ny mofo tsy misy masirasira. Inona izay? Eo amin'ny andininy fahavalo no iresahany azy manao hoe, Aoka isika hozy izy hanao andro firavoravoana tsy amin'ny masirasira ela na amin'ny masirasira lolompo sy faharatsiana fa amin'ny mofo tsy misy masirasira dia ny fahadiovam-po sy ny fahamarinana. Ao ambadika nahafatesan'i Jesosy. Haintsika tsara fa telo andro sy telo alina taorianan'izay dia nitsangana tamin'ny maty izy. Eo no mahatonga ny Baiboly miteny hoe aoka isika hanao andro firavoravoana. Satria maninona? Tsy maty ao am-pasana intsony Jesosy. Resy ny fasana, resy ny fiainan-tsy hita, resy ny ny fahafatesana. Nitsangana tamin'ny maty izy. Dia maninona isika? Miravoravo isika. Ao ambadiky ny vanim-potoanan'ny Paska, ilay tamin'ny alarobia lasa teo izany, satria tsy haiko na aorianan'izay moa zany ny andrenesanao an'ity fandaharana ity, dia manao andro firavoravoana isika, tao ambadiky ny nahafatesan'i Jesosy no nitsanganany, ka tsy le nitsanganany ny vanim-potoanan'ny Paska, fa aorianan'ny vanim-potoanan'ny Paska le nahafatesany, dia miravoravo tsika satria efa nitsangana tamin'ny maty izy. Dia rehefa miravoravo ihany dia tsy ao anatin'ny masirasira ela, tsy amin'ny masirasira lolompo, tsy ao anatina fifangaroharoana amina fahotana na marimaritra iraisana amin'ny faharatsiana fa amin'ny mas amin'ny mofo tsy misy masirasira dia ny fahadiovam-po sy ny fahamarinana. Izao vanim-potoana izao ry havana ny fotoana tena iainana ao anatina fahadiovam-po, iainana ao anatina fahamarinana, iainana amin'ny tena fahamasinana. Ndao hiverina ao amin'izany isika zanak'Andriamanitra rehetra. Isika mpanompon'Andriamanitra rehetra rehetra. Ekena fa ny Paska haintsika rehetra rehetra dia ny amin'ny lahady ho avy izao. Nefa manasa anao amin'ity sabotsy ho avy izao ity fahavalon'ny volana aprily taona 2023. Asaiko ianao hiatrika an'izany fotoana lehibe sy goavana izany. Manomboka amin'ny 9 ora maraina ny fotoana, ho teneniko eo ihany ny toerana izay hanatanterahana an'ity fotoam-bavaka goavana be ity. Hisy délivrance henjana faran'izay henjana, hanafahana anao amin'ny famatoran'ny famosaviana, famatoran'ny fanahy maloto, inona ihany koa resaka fikorontanam-panambadiana, blocage arak'asa, blocage ara-pitiavana, nofy ratsy, sy ireo karazana ho fanahy ohatran'ny manindry anao amin'ny alina, ohatran'ny fanahy manambady anao amin'ny alina, dia ho ravaravana amin'ity asabotsy ny Paska ity izany karazana fanahy ratsy izany. Tapitra ny fandaharana. Matoky aho fa voakasiky ny fandaharana ianao. Raha nahasoa anao izany fandaharana izany, fotoana hiverenana amin'i Jesosy, hiverenana amin'ny tena fahamarinam-pitondrantena, fahamasinam-pitondrantena, fahadiovam-pitondrantena ny vanim-potoanan'ny Paska tahaka an'izao, mba tsy ho sanatria ho tahaka ny manombo indray an'i Jesosy eo amin'ny hazo fijaliana fanindroany isika ka mahamenatra ny Zanak'Andriamanitra. Vavaka. Isika mianakavy ho fean'izay fandaharana izay, hamafisiko ny filazana eny am-pamaranana. Vavaka isika tompoko. Mankasitraka Tompo a, ny amin'izany fandaharana nifampizarana teto androany izany. Matoky aho fa na dia fohifohy aza ny fandaharana dia nandraisan'ny tsirairay avy lesona, tari-dalina, toro lalana avy amin'ny teninao. Izao vanim-potoana izao Jesosy, izay vanim-potoana atsiarovanay indrindra ny nahafatesanao tao Kalvary, ho famonjena anay, hanafahana anay amin'ny fahotana izay namatotra anay, dia ny vanim-potoana ohatr'izao no nitenenanao aminay araka ny voalazan'ny Korintianina voalohany toko fahadimy andininy fahafito teo manao hoe esory ny masirasira eo aminareo an, mba ho tonga vongana vaovao ianareo rehetra. Tompo ô, vonona izay ny hiova, vonona izay no andeha amin'ny fahadiovam-po sy hiaina amin'ny fahamarinana ho amin'izao. lalan'ny fiarahanay mandeha aminao izao. Hoesorinay ny lolompo, hifonanay eo anatrehanao ny faharatsiana rehetra sy ireo masirasira ela rehetra. Hamonjy anay Ianao dia hanafaka anay Ianao ary hamela ny helokay. Hitany ny fotoana amin'ny asabotsy ho avy izao anie Ianao Tompo a, ho voninahitry ny anaranao. Mankasitraka Tompo o. Ataoko amin'ny anaran'i Jesosy izany vavaka izany. Amen. Ho avy eo ny témoignage izay ho alatsaky ny namana teknisianina. Ao ambadik'izay fijoroana vavolombelona vitsivitsy izay dia ampahafantarina anao moa izany ny aty am-pamaranana ny toerana hanatanterahana an'ity fotoam-bavaka lehibe sy goavana ity ny asabotsy ho avy izao fa valon'ny volana aprily taona 2023 manomboka amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny tolatolakandro any ho any. Ery amin'ny trano fivavahana vao ny oloko Mangarano ambadiky ny fiangonan'i Damaskosy an, nanatanterahana izay fotoana izay. Izay izany ny toerana anankiray. Ny toerana faharoa dia ery amin'ny eny Ankiriry ao ambadiky ny tsena, ety ampitan'ny tsena ao amin'ny Paradise taloha. Ao izany no anatanterahana izay fotoam-bavaka izay. Mpanompon'Andriamanitra avy any Antananarivo avy any, anisan'ny ray aman-dreny ara-panahy no hitondra ny fampianarana sy ny vavaka amin'io fotoana io. Dia mirary ny fitahian'Andriamanitra ho antsika eto an-tampon-tanànan'i Toamasina eto, isika vahoakan'i Toamasina rehetrarehetra na ny kristianina na ny tsy kristianina, isika mianakavy. Mankasitraka nanaraka ny fandaharana teto amin'ity fahitalavitra ity. Veloma tompoko. Tsy ho zakan'ny devoly ity vavaka ataoko eto androany ity. Tsy ho zaka satana ity vavaka ataoko anao eto ity. Manomboka any amin'ny farany aoriana any. Hisy vehivavy ao hiala ao anatin'ny herin'ny demony izy. Hisy lehilahy ao hiala ao anatin'ny herin'ny losifera. Hisy vehivavy ao hiala ao anatin'ny herin'ny famosaviana. Toriteny iny pasitera dia izay tenim-paminaniana rehetra tenenin'ny pasitera eo dia raisiko am-pinoana daholo iny. Manana finoana hahazo trano dia noraisiko am-pinoana ilay izy dia nahazo trano aho amin'izao fotoana izao aho. Efa efa telo taona mahery eo izao nahavitan'ilay trano aho. Tena voninahitra ho an'i Jesosy fa tao anatin'ny six mois no nanaovana an'ilay trano aho, vita hatramin'ny finition rehetra rehetra. Amin'izao izay tsy manofa intsony fa lasa mampanofa indray. Dia ny tahin'Andriamanitra dia feno hipokipoka ny tsena dia nanao trano. Dia ity trano ity izany tena jereko fahavelona, rehefa tena mitahy io Andriamanitra io dia tena hoe mitahy, maneho ny heriny izy. Trano izao tao anatin'ny enim-bolana trano lehibe efitra efatra dimy, misy lalantsara, quatre étages, misy terrasse kely any ambony, quatre étages ilay izy, vita tsara carreaux tsara, varavarana vy, misy gabinet fosse septique. Dia vita ry izay ny tena jereko fahavelona hoe rehefa tena mitahy Andriamanitra io dia tena mitahy mihitsy. Ny herin'ny devoly sy ny aretina nampahory anao io. Reo ozona vokatry ny tsy rariny nataonao. Reo ozona vokatry ny tsy rariny nataon'ny ray aman-dreninao, vokatry ny fahotanao. Reo ozona vokatry ny hadalana vitanao. Hisy hery tsy ho takatry ny saina hidina ao anatinao amin'ity vavaka izay ataoko eto ity. Tsy ho zakan'ny devoly ity vavaka ataoko eto androany ity. Ny ara-bola tena mandeha tsara. Nahazo tany izay dia mba nanao trano. Taoriana izay fanasitranana izay. Taorian'izay fanasitranana izay. Ahoana tsara izy teo? Sady nahazo tany no vita soamatsara ilay trano izao. Izay koa manao fiaraha-miasa amin'ny Tompo foana. Ny ara-bola izany efa mba misy. Dia araka ilay vavaka atao ireny samborina aty ireny dia tena tonga dia ohatran'ny mandeha ho azy izany nefa ilay vola raha kely fa ohatran'ny hoe mandeha ho azy fotsiny ilay izy e. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny Izy mba hahasitrana.